Feno zatona katoka nunisini fanangona natairi na nibe pahana formel rani to Madagascar na tumuka tani antsira be ni fanamaria na yu tsingerto na yu ari na numevu natan futona muni ministri nvula sintetibula Malagasy. Manana toerana lehibe eo amin'ny fandrarahana ara-bola ny Caisse d'Épargne de Madagascar raha nambaran'ny ministry ny tedibola sy ny fitantanam-bola nandritry ny lanonana fanokafana ny fahazato taona nisy ny fanangonana tahiry teto Madagascar izay nitanterahana tany Antsirabe omaly. Tena manana toerana lehibe ny Caisse d'Épargne ao amin'ny fandrarahana ara-bola ny secteur financier jany satria fantatsika hoe ny asan'ny Caisse d'Épargne dia manangona tahiry a dia izany tahiry izany ilainy izany tahiry izany nolotokana moa izany a entiny tsinjovan'ny fahaterany fa la tahiry koa mbola azotsika entina miasa izany a amatsina ny asa fampandrosoana ny firenena izany dia izay mahatonga hoe rano dia rano natoka nanotrona ny Caisse d'Épargne izany androany. Ny tele-general ny Caisse d'Épargne de Madagascar dia nanorotsoritra fa tsy mitsahamitombo ireo olona manokatra kôty anaovana tahiry izay. Tsy mitsahamitombo ny isan'ny olona manokatra kôty ataon'ity orinasa ity na ny Caisse d'Épargne manokana no resahana. Izay fanokafana compte vaovao izay dia azo adika amin'ny hoe mipetraka ary maritoerana ny fatokisan'ny vahoaka malagasy sy indrindra indrindra ireo mpanjifa ny vokatra amin'ny Caisse d'Épargne eo amin'ny tsena. Ireo sy tsikelikely amin'ny fametrahana service de financement ny Caisse d'Épargne raha ny fantatra. Ho an'ny Caisse d'Épargne manokana dia azo ambara fa opportunité na varavarana misokatra iray ngezabe ho an'ny orinasa ny fivoahan'ny lalàna na cadre juridika ahafahan'ny Caisse d'Épargne miroso amin'ny fanabeazam-boa ireo vokatra produit service financier azony atao. Izany hoe tsy ampisalasalana izany no anambarana eto amin'ny Caisse d'Épargne fa iroso tsikelikely amin'izay fametrahana ny produit service de financement izay izany ny Caisse d'Épargne. Nanamarika ny fanokafana ny fankalazana ny fahazato taona nisy ny fanangonana tahiry omaly tany Antsirabe ny fitokanana ny fodidrafitrasa izay noavaozina ao andrenivohitra Ivakinakaratra lanonana izay natrehan'olo manan-kaja sivily sy miaramila maro etsika maro ara-toekarena ara-tsosialy ary ara-kolontsaina no anamarika ny fankalazana ny fahazato taona izay.